Am-pifaliana hatrany ry havana malala ny zontsika mihaona toy izao, mihaino ny tenin'Andriamanitra, mandray ny hafatra tsara izany koa ny amin'ny nomen'ny Tompo antsika amin'ity anio ity. Ao aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fanamasinana ny Fanahy, ao amin'ny fanarahana sy famafazan'ny ran'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Talata, 10 jona 2025, Imanjina antsika lohahevitra hoe An'ny Tompo ny fahefana. Andeha ry havana, hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Haleloia! Fa tsara ny mino an'Andriamanitsika, eny mamy sady miendrika ny fiderana. Manangana an'i Jerosalema Jehovah, mamorona Israely voaroaka Izy, mahasitrana ny torotoro fo Izy sy mameno feriny, milaza ny isan'ny kintana Izy, samy tononiny amin'ny anarany avy ireny rehetra ireny. Lehibe ny Tompontsika sady be hery, tsy hita lany ny fahalalany. Amen. Taliavo ny fanahy, lasa tena sahisahy, fa Jesosy no mitahy, ka tsy misy mampanahy. Mandrosoa, mandrosoa, fa Jesosy Tompo soa. Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha. Misy ireo misalasala, miasa saina mafy ery, toa minia tsy mahalala ny fitiavan'i Kristy. Mandrosoa, mandrosoa, fa Jesosy Tompo soa. Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha. Mino fotsiny izaho, apetraho aminy ny ahiahinao rehetra sy izay tsy zakanao. Mandrosoa, mandrosoa, fa Jesosy Tompo soa. Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha. Mandrosoa, mandrosoa, fa Jesosy Tompo soa. Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra Mpanjaka Ianao, ka mendrika ho deraina, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay. Misaotra Anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka manavao anay hatrany Ianao, ahazoanay mijoro ho vavolombelonao koa manoloana ny fitiavanao anay. Dera sy mankalaza ary omeo voninahitra anaranao masina izay Tompo. Ianao ilay be voninahitra, Ianao ilay masina. Ary dia mahatsiaro ny tenanay izay mahatsiaro ny fahadisoanay manoloana ny fahamasinanao. Mifona Tompo ô, vonoy ny fahadisoanay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay, raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina izahay, koa mitenena Tompo ô, fa vonon-kihaino Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny Filazantsara araka an'i Lioka. Lioka toko faha-19 ka ny andininy faha-29 ka hatramin'ny faha-36. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary raha nanakaiky an'i Betifaga sy Betania teo an-tendrombohitra atao hoe Oliva Izy, dia naniraka roalahy tamin'ny mpianatra ka nanao hoe, Mankanesa amin'ireo vohitra tandrifinareo iroa, ary raha vao miditra ao ianareo, dia hisy zana-biriky mifatotra ho hitanareo, izay tsy mbola nitengenan'olona, vao izy ka eto aty. Ary raha misy manontany anareo hoe, Nahoana no vahanareo io? dia izao no lazainareo, Misy rahalahy analan'ny Tompo azy. Ary nony nandeha ireo nirahana, dia nahita araka izay nolazainy taminy. Ary raha namaha ny zana-boriky izy, dia hoy ny tompony taminy, Nahoana no vahanareo ny zana-boriky? Ary hoy izy, Misy raharaha analan'ny Tompo azy. Dia nitondra azy ho any amin'i Jesoa izy, ary nametraka ny lambany teo ambonin'ny zana-boriky, ka nampitaingeny azy Jesoa. Ary raha nandeha Jesoa, dia nametraka ny lambany teny an-dalana izy ireo. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Izay tonga hitady sy hamonjy ny very. Mofon'aina vakiana tamintsika teo ry havana. Filazantsaran'i Lioka, toko faha-19 andininy 29 ka hatramin'ny faha-36, tantara milaza dia Jesoa miakatra ho any Jerosalema. Misongadina ao amin'izany fa i Jesoa dia izao, mahalala ny zavatra rehetra. Izany ry havana. Jesoa dia mahalala ny zavatra rehetra. Hoy Jesoa, ny andininy faha-30, Mankanesa amin'ireo vohitra tandrifinareo iroa, ary raha vao miditra ao ianareo dia hisy zana-boriky mifatotra ho hitanareo izay tsy mbola nitengenan'olona. Hoy ny tantara eto. Tsy voalaza eo mihitsy hoe tazan'i Jesoa avy lavitra ilay zana-boriky, na hoe efa tao izy ka fantany fa misy zana-boriky ao, fa ny dikany dia hoe mahita sy mahalala ny zavatra rehetra Jesoa. Maneho ny maha Andriamanitra velona Azy izany, ka matokia ry havana fa hita sy fantatr'i Jesoa daholo izay mahory antsika. Kanefa mba atahora koa fa tsy miafina Aminy raha mitady hanao ratsy isika. Izao koa ry havana ny hafatra faharoa eto, azo antoka. Izao koa, azo antoka. Izany voalaza amin'ny andininy 32, Ary nony mandeha ireo nirahana, dia nahita araka izay nolazainy taminy. Raha zohiana ny tantara eto ry havana, dia tsy misy mipika izay nolazain'i Jesoa fa amin'ny hatsipiriany, dia indro tokoa fa misy ny tsy nitranga. Midika izany fa tena azo antoka Jesoa. Tsy mpitsatotsatoka akory Izy, na mpanandrakandrana tahaka ireo mpisandoka ny fahefan'Andriamanitra ka mambitak'olona. Ary tsy ho diso fanantenana izay mino Azy sy matoky ny Teniny. Izao koa ry havana, ho hita eto. Mpanjaka, Jesoa Kristy. Izany voalazan'ny andininy 36. Ary raha nandeha Jesoa, dia namelatra ny lambany teny an-dalana izy ireo. Io famelarana lamba andalovan'i Jesoa io dia fomba fanao amin'ny fitsenana mpanjaka na ny mahery fo, izay entin'ny Soratra Masina maneho ny maha mpanjaka an'i Jesoa Kristy. Raha mpanjaka dia mpanapaka ary eken-teny. Ary izay rehetra ao amin'ny fanjakany dia manao ny sitrapony. Ka moa tena manao ny sitrapon'i Jesoa tokoa ve ianao? Sa iza marina no tena mpanjakanao? Mampandini-tena anao ry havana izany tenin'Andriamanitra izany. Jesoa Kristy mpanjakanao. Inoa izany, raiso izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny mofonaina nomeno anay izay milaza fa mahalala ny zavatra rehetra Ianao Jesoa Kristy. Azo antoka Ianao, eny Mpanjakanay koa. Mivavaka Aminao izahay amin'ny asa nomenao anay hivelomanay. Ianao no navoanay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa ho amin'ny fahatsarana mandrakariva. Tompo ô, omeo asa ireo mitady izany. Tompo ô, mivavaka Aminao izahay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Toa ny asa fitsaboana, atanjaho ireo azon'ny manjo, ampio ireo marivo sy olona sy sahirana. Zonjovy ireo mpigadrana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay, ka ampielezana anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Tahio ny fianarana, ny fitezana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Eny, avoty izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay izay ivavahanay, no angatahanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho taky ny an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Enga anie Jesoa Kristy Tompontsika sy ilay Andriamanitra Raintsika izay efa tia antsika ka nanome antsika fampinoana mandrakizay sy fanentanana tsara amin'ny alalan'ny fahasoavany hampionona ny fonareo ary hampahery nareo hanao izay tsara rehetra na amin'ny asa na amin'ny teny. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.